Manolotra ny arahaba tompoko. Araka rehefa natsidika tamin'ny fiandohan'ny herinandro dia ity ilay tangoron-drahona ato amin'ny ranomasimbe indiana izay mivoatra miandalana ary mety hivadika ho rivo-doza amin'ny faraparan'ny herinandro any, zany hoe manomboka ny sabotsy isika no miandry izay ho fivadiany ho rivo-doza izay. Raha ny analizy sy ny antota-kevitra voaray hatreto dia tsy misy ambana ao amin'ny Madagasikara ary tsy akatia Madagasikara ihany koa izy fa iantefa any amin'ny nosy La Réunion na Maurice. Noho ny fivoarana any an-dranomasina izay dia mety hitombo hery izy ka na dia lavitra aza no toerana misy azy dia mety hiteraka alin-drano vaventy amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy. Entanina araka izany ny mpiandrika sy ny mpampiasa ny ranomasina amin'ny morontsiraka atsinanana manontolo iny mba anaraka akaiky ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Etsekilan'izay dia saika miamaina aloha ny toetry ny andro indrindra ho an'ny morontsiraka atsinanana sy ny afovoantany fa saika ivangony kokoa any amin'ny faritra avaratra sy avaratra andrefana ary ny ilany andrefana ny oram-pahavaratra mety hitatra kely any amin'ny atitany ny atsimo Madagasikara iny izay orana tandrifin-drahona mety arahankotroka izay. Tombanana amin'ny fiandohan'ny herinandro no iverina miandalana ny orana tandrifin-drahona mety arahankotroka indraindray ho an'ny akamaroany ny faritra maro eto amin'ny afovoantany sy any amin'iny morontsiraka atsinanana iny. Raha ny vinan'ny maripana indray tsy misy fiovana misongadina aloha any amin'ny faritra avaratra andrefana sy ny ilany andrefana Madagasikara fa saika afana ary hiakatra kely ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoantany sy ny morontsiraka atsinanan'ny nosy. Vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia mety hisy tandrifin-drahona ny voamaraina ny morontsiraka ny faritry Sofia sy Boeny. Andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona ihany koa ny any amin'ny faritry Melaka sy Menabe. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny morontsiraka atsinanana. Amin'ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hiban-toerana kokoa ingaby masoandro. Raha ny tolakandro indray dia saika ivangony kokoa any amin'iny tapany avaratra Madagasikara ny oram-baratra torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritry Melaky, Bongolava, ny ilany andrefan'ny faritry Betsiboka, Itasy, Vakinakaratra ary Moromani torak'izay ihany koa ny atitany ny faritry Menabe. Andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny atitany atsimony Madagasikara. Amin'ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko mety hisy any ny Erjika isina orana tandrifin-drahona indraindray any amin'ny faritry Sava, Analanjorofo ary atsinanana. Raha mahakasika ny maripana indray manodidina eo amin'ny 5 hatramin'ny 1 degré ho an'ny afovoantany, izany hoe afana tanteraka mihitsy aloha ny andro amin'ny ankapobeny. Morontsiraka atsinanana eo amin'ny 3 hatramin'ny 4 degré ary eo amin'ny 4 hatramin'ny 4 degré kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Mananka eo amin'ny 5 na 9 degré ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Menabe, Betsiboka ary Boeny. Vinan'ny toetry ny andro amin'ny sabotsy kosa indray ary dia saika miamaina hatrany aloha ho an'ny afovoantany sy ny morontsiraka atsinanana. Ny oram-baratra kosa dia mbola mitoetra hatrany any amin'ny faritry Diana, ny tapany avaratra Sofia sy Sava, torak'izay ihany koa ny any Melaky, Menabe, Bongolava, ny ilany andrefan'ny afovoantany mihitatra hatrany amin'ny atitany atsimon'ny nosy. Raha ny maripana indray tsy misy fiovana misongadina raha noharina ny zoma fa afana hatramy manerana Madagasikara manodidina amin'ny 4 hatramin'ny 1 degré zao an'ny afovoantany, 3 hatramin'ny 5 degré ho amin'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 4 hatramin'ny 4 degré ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa mananky hatramin'ny 5 na 7 degré mihitsy ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Menabe, Boeny, Betsiboka ary Sava. Vinan'ny toetry ny andro ny alahady ary namaranantsika sahady dia mbola ho maina hatrany aloha ho an'ny akamaroany ny faritra maro eto amin'ny afovoantany sy morontsiraka atsinanana. Ny faritra hafa indrindra ho an'ny atitany atsimo sy ny ilany afovoany andrefana ary ny faritra avaratra andrefan'ny Madagasikara kosa dia ho hita taratra eny ihany ny oram-pahavaratra. Vinan'ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 4 hatramin'ny 2 degré ho an'ny afovoantany, 2 hatramin'ny 4 degré ho amin'ny morontsiraka atsinanana ary 4 hatramin'ny 4 degré ho an'ny morontsiraka andrefana. Tsy misy fiovana
misongadina mari-panambony indrindra fa eo amin'ny 5-telopolo hatramin'ny fito amin'ny telopolo degré eo foana ho an'ny fatry Menabe, Betsiboka ary Boeny. Dia izay indray raha vinany toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro avy manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Ho anao raha tsy naharaka hatramin'ny voalohany dia afaka arahanao ny page Facebook Foibe famantarana ny toetry ny andro. Veloma tompoko.